Salut tout le monde, salut, salut. Elaela koa atsika tsy nitafatafa niaraka tamin'ny tantine Fabiola. Aiza namana, aiza daholo tsika? Ie. Ah zalahy e. Ah de gaga zaho e. Ah, coucou daholo tsika amin'ity vendredi mahafinaritra be ity miaraka amin'ny tantine Misy Filine. De gaga elah, de gaga indry. Hozy tantine Fabiola zay de gaga indry, misy nifiko zany avy nihinana paoma. De gaga indry. Ie. Inona akia mahagaga andry? Le fisainantsika akia. Elaela akia tsy hita ndry tantine a, ety ihany akia tantine fa mba nandehandeha kely tany a. Voloko ty a, voloko tena izy ty. Aiza aiza daholo nareo aloha? Mila maromaro ahako, elaela tsy mifankahita zay fa namena crédit. Mbola misy tsy mankasitraka ihany. Fa maninona no milaza tsy misy nahazo crédit daholo le olona tantine mandray. De gaga be da be nahazo tao ka. Fa le ny mpanaraka an'i tantine 300 000, 320 000. Ny crédit nalefan'i tantine eo amin'ny firy nisany? 20. De ahoana moa ny impossible an'izany reto hoe olona 320 000 ny abonné ako ato a, de hahazo crédit 320 000. De hoy za hoe de gaga ndry. Mba mahaiza mankasitraka akia chérie a. Mba mahaiza mankasitraka mihitsy tsika, de misy fotoana le hitanao le tsy tia le mpisitsita lakolosy reny aneno daholo aloha, anenao daholo aloha, anenao amin'ny commentaire ao daholo aloha zareo mpisitona fa tsika tsy any a, fa za tsy tantine aza mahafoy a, mameloka ho an'ny olona ve de crédit ahetry reny ve reto de andeha haniniko, tsy manao an'izany ahako. Tsy miteny aho hoe za koa masina be eto ambony tany fa tsy toetrako ny manadala olona hoe ny crédit kikisako de omeko olona, za tsy mampiasa crédit hetry reny fa ny anahy tonga de ato anaty telefona ny crédit-ako. Tsy mpanao an'izany tantine Fabiola. Tsy manao an'izany ahako. Za aloha ato foana e. Ka zay indrindra no mankasitraka be ho anareo a. Izay mpanaraka foana. Tsy toetrako izany hoe hanadala olona izany fa ny mpanaraka aza, ny mpanaraka aza 320 000 ka efa 320 000 abonnés. Ny crédit ny isany a 25 sa firy isa. De tsy maintsy 25 personnes mahazo anazy, de logique be hoe nareo mi-commenter be dia be, de misy tsika tonga de faly hiteny fotsiny hoe zay tsy nahazo, tsy mba manao aloha le any aoriana ny olona fetsifetsy. Ny publieko izy tamin'ny voalohany a, de flou izy zareo, flou flou fafafao, de mifafako, de rehefa nifafako le izy rehefa avy eo de naveriko, de amizay efa vao capture ny olona. Ah, zay maha olombelona ny olombelona fa esadresaka tantine androany a. Mankasitraka be ho anareo foana, de nanaovako an'ity rehefa avy eo a, rehefa avy eo a, de mbola nananana crédit aho ato, de ho kikisako de ataoko eo, de samy maka eo fotsiny fa za tsy hanohy, zay maka eo, zay mahazo mahazo a, de manohy mijery ny live ny tantine, zay tsy mahazo moa zany de tsy ny zavatra rehetrarehetra io fa mbola manana crédit mbola misy reto a, de ho kikisako izy reto avy eo a, de zay tafiditra anareo le memena de ato, zay tsy tafiditra, zay tsy mahazo a, de zay nanaovako azy manomboka izao, tsy ho publieko intsony ny crédit a, fa tonga de ataoko eto amin'ny live eto a, de eto ny olona maka, de hita amizay elana an'ilay mpisintona lakilosy satria misy olona lefa miandry kendry tohana hoe inona indray ny amelezana ny tantine, de zay nanaovantsika anazy angamba, de amizay tsy maneno intsony ny lakilosy. Ie, de zao a, ho avy ny 8 mars, fetin'ny vehivavy, ho avy ny 8 mars ho antsika vehivavy zany. Aiza daholo tsika vehivavy? Andao re olona, ndao mba hovaina ny toetrantsika vehivavy, fa ny fototry ny zavatra rehetra dia avy amintsika vehivavy. Tsika vehivavy dia tsy manan-katao raha tsy mitsikera namana, dia mitsikera olona, de ohatra izao hoe misy olona manao zavatra de inona ny atao, de andeha ho potehana foana ny namana. Ry havako ô, andao indray tsika mba hianatra tsy hifanapotika. Za zao a faly be ahako rehefa mba misy olona mivoatra mahazo zavatra, de tokony hoe faly ianao hoe mba mivoatra izy. Fa ny antsika maninona? Kianina. Tsy hainao akory hoe inona no tian'ilay olona atao. Nanao hiry tantine de ity koa vehivavy ity, fa ianao nga lehilahy. Atao daholo izao rehetrarehetra izao. De rehefa miteny ianao hoe aza de manao olona zany, de tiako miteny foana. Henjana le izy a. Tena henjana be ty ady ato amin'ity Facebook ty. Tsy miteny ianao a, de ataonao mihitsy. Ty te mahita tenenina foana. Ataony ty daholo. Ataony ty daholo. Ko zay ndraiky ny fiainana eto ambonin'ny tany e. Rehefa hitady vola ka hita hoe mety de atao, fa maninona ianao no tsy te hanao. De hozy ianao hoe ty de mahita lazaina foana ty vehivavy ty ramatoa ty. Mpiady an-tsena. Ah zalahy, nefa de tsy hainareo hoe miketrika mitady vola akia za io fa tsy miady an-tsena zany chérie a. De zany de iny sitinao zany mpiady man, de iny miditra amizay zany le olona manaraka de eny ekiko teo zao misy miteny hoe crédit vava mikikisany rety ny ataony ao, tsy manao an'izany ah. De maninona avy eo de misy amizay miditra daholo amizay ry zareo tsy ty hitakia nareo rebreben'io ao, nareo zao an'io, nefany a izy ary tia anahy satria izy miabonné anahy foana. De gaga aho hoe ndry ariky miabonné anahy foana, de manino ndry de manao teny manafotoana foana ny ataondry atao amin'ny pejiny tantine, nefa ndry manampy abonné any tantine. Ny abonné any tantine zao 6 bolana be zao any nanokatra an'ity tantine Fabiola Officiel ty, de nefa efa 320 000 ka ianareo mpanaraka ato tao anatin'ny 6 bolana fotsiny zany. De maninona tianareo azy zany? De oza hoe tia anahy ianao a, de raha tia anahy ianao a, de andao a mifanohana, fa andao tsy fampitsikera lava, de mifanome teny marary lava, de miandry kendry tohana, de manome teny olona foana. De ie zany aneky iny tsy mahatafy e, ozy izy reny olona reny tsy masitraka. Tiako be mihitsy ny hoe misy ny olona tsy de zany loatra, fa le karen'olona reny a, de le anapepo ny moral anao. Fa za efa vita vaksiny tamy 2021, efa vita vaksiny a, de za efa tsy am'izany tsony, fa mifandrosoana ny zava-dehibe. Vehivavy ianao a, natera-behivavy, vehivavy koa ako a. Efa tonga ndray zareo de mianana fa za mety raha tsisy atao ianao a, de manao vente en ligne. Raha misy atao ianao a, raha manana asa ianao, de omeo asa ny olona tsy anasa ianao nge tsy tia ny tantine e, fa reo olona izay a mba miasa atao amin'ny tantine reo, de mba ahoana? Tantine mba efa manana trano kely isitrihana, tantine efa mba manana tômobila kely andehanana, tantine efa mba manana zanaka. De reo olona reo a manapotika ny tantine anao, de mitovy manapotika an'ireo olona reo. De ozy aho hoe raha tsisy atao ianao, aza raha aza mandany crédit a amin'olona tsy tiany zany, chéri a. Aza mandany crédit amin'ny olona tsy tianao zany, aza mandany calorie koa amin'olona tsy tianao, fa manjary reraka be ianao. Fa ny olona ampio a amin'izao fiainana sarotra zao a, ny tsy anasa be da be ka manana fotoana ianao andeha hitsikiranao ny namanao, ampio ny tsy anasa. Fa i tantine efa lasa, de ndao hisintona ny tsy anasa. Andao zany tsika ho avy ny 8 mars, fetsika vehivavy, miady tsika vehivavy hoe, miady tsika vehivavy hoe ny zoanay hitovy ny lehilahy kokoa daholy. Miady tsika vehivavy hoe ameo ny zoanay, de ndao tsika hiady ny zoantsika vehivavy mba hipetraka amin'ny toerana misy atsika tsika vehivavy. Andao tsy hifampitsikararava eto amin'ity Facebook ty. De zay mihitsy no ataony tantine manomboka izao a. De raha anareo rehefa mila crédit a, de ho ataony tantine eto rehefa avy eo, de sady miteny tantine de nareo mampiditra crédit ho anareo zay tsy ampy crédit. Zay, merci be, merci beaucoup a. Hovakiko kely neny Lolo Gelo. Hatramin'ny ela ozy nanarahako an'i tantine Fabiola, fa mbola tsy naheno za hoe nanao jeu ka namitaka na tsy nanome loko zany tantine. Mbola tsy nahita olona nitaraina za, nefa misy fotoana lela vola ny loka ataony tantine. De zay crédit ve reto de amin'ny tany tantine atsika? Tsy ampafiry ny loka izay zalainy tantine ny crédit, mba matokisanareo. Mankasitraka ny Lolo Geo. Ny raha olona misaina, raha olona mahafantatra zany tantine Fabiola zany, de mahatsapa an'izany hoe na misy hatramina loka 500 000 ariary aza omeny tantine Fabiola, de crédit kely io ve de amitahany atsika? Zay, mankasitraka be ho anareo. Tiako rehefa manana caractère mandinika, de tsy mandray atendrony a ohatran'izany. Mankasitraka be da be ho anao a, fa tsy toetra ny tantine ary tsy ho ataoko mandra-pikipy ny masoko a ny mamitaka olona. Tsy ho ataoko mihitsy a izany a, satria tsy sitrapon'Andriamanitra izany a. Ary ihany koa na toy izao a, de ny fanaovako a ny fahamarinana. Tantine Fabiola, nareo matetika le olona tsy tia no mitsara ivelany, de hoe zao io, zao io. Fa raha miara-miaina amiko ianao a, raha miresaka amiko ianao, de ozy ianao hoe, raha miresaka amiko ianao, de ozy ianao hoe kay tsy lay eritreretiko zany tantine Fabiola zany. De ozy izy Sylvie hoe tokony mianatra ny ataonao no atao, fa raha misaina ry zareo ry tantine. De non, tsy hoe manadio tena fa za manazava satria manana crédit afahako manao en direct, chérie a. De anjaran'ilay izy fa maninona moa izy no hamitaka? Fa misy olona de ratsy toetra mihitsy. De gaga ary eto a, tsy mbola nataon'i tantine Fabiola zany ary tsy ho ataon'i tantine Fabiola. Tsy maintsy manazava de manadio satria ilay olona ratsy toetra de miezaka be manapepipepy olona hoe rebirebeny io nareo. Tsy mpanao an'izany ahako a. Tena dioviko ny tenako satria za mba olona marina ihany eto ambonin'ity tany ity. Tsy mbola nisy izany, tsy mbola nisy zahany a hoe tantine Fabiola mamitaka olona izany. Tsy hanao an'izany aho ary mandra-pahafatiko aho. Dia hanao tolotra ahako a ho antsika vehivavy a 8 mars. Coucou tantine tsy may, coucou i Razafimahefa, fa aza dia ho antsika zany tsika vehivavy. Andao hanova toe-tsaina. Toe-tsaina tia hypocrite moa zany eo amin'ny fiainana iny, rehefa tsy hypocrite koa ianao indraindray, iny tsy ilaozana maha olombelona iny. Za moa indraindray de efa miezaka ihany, miezamezaka eny ihany. Rehefa mitsiky aloha de mody mitsiky ihany aho, de rehefa tsy mitsiky izy de tsy hitako izay atao fa mody manao fotsiny hoe de tsy hitako izay atao. Eny an-dalana eny de misy olona de mahita anao de rombotra be. Za koa aloha mbola tsy nahita an'i tantine Nkatramo teto zany e. Zay a nanao jeu rehetra nataoko a, hafa ihany ny olona matoky an'i Jehovah. Mankasitraka indrindra tantine ô, za nahazo dimy. Merci fa olona tsy main ny olona tsy maintsy manaratsy anao foana. Merci ozy io olona Rasoanirina. Afaka miditra MP ao aminy nareo a raha ohatra ka tsy matoky. De andao tsika hanao an'ilay tolotra, de rehefa mihenahena tsika de ho ataoko, tsy mifananiko mihitsy ty, tsy hikikisako fa ho hikikisako izy ty avy eo a mba hi-recuperer-na anareo a. Aleo za no any fa miandry crédit manaraka. Oye! Ao ary aloha fenofeno mille tsika, antsoy ny namana, fenofeno mille tsika, hisotro rano kely aloha, hisotro rano mafana. Tena voloko ty a. Inona akia maha frisé ny volon-dry? Satria zahako a tsy dia misintona volo matetika. Tantine ô, afaka mamaly am-peko ve ianao manao ana fotoana? Ok i Aina, valiako ianao avy eo. I za aloha dia manaiky anao mihitsy e, tena tsara fanahy loatra ianao ary tia mizara. Merci! Tsara be rehefa ohatra ka tsapanareo zany. I top frity a, i frity indray za ha. Marina zany tantine ozy izy a. De za manokana aloha de tena tiako ny ezaka izay ataonao. De tohany ahako, de tiako be mihitsy zany zao zavatra mahafinaritra anah le mba olona le mba miteny zany na telmaray aloha ny azoko e. De mankasitraka be da be ho anareo foana. Feno mille tsika. De hanao tolotra ahako a, maro be nareo a, fikambanana te hanao 8 mars, hanao hitovy a, kanefany a tsy mahatakatra, de hanao tolotra i tantine amin'ny zavatra ohatran'izay. Antsoy namana sao de tsy azo crédit eo indray eo, zay mbola tsy nahazo a, de antsoy. Efa 850 tsika zao a, de manentana antsika, alefaso aloha ny cœur à cœur a. Andraso aloha ampidiriny tantine ato, tiako be ny volon'ny tantine. Aza misintona volo matetika rehefa ohatra hoe te hanao frisé volo a, de aza misintona volo matetika fa manjary a lasa tsy mety frisé ny volonao. De aza misintona volo matetika rehefa te ho frisé volo. Aza adino ny manao cœur à cœur a. Tsy maninona na tsy manao partage intsony ary aloha tsika fa manjary rehefa be da be loatra le partage de lasa misy misignal ilay izy. Aza manao partage be aloha fa cœur à cœur ihany a no mba angatahany tantine fa aza manao partage intsony. Aza manao partage intsony a fa ny cœur à Ah, zay fa miverina. Ie, somary saika nisaofy izy teo fa natahotra be ako. Mahafinaritra ny zavatra ataon'ny tantine, aza mivaky loha. Merci, tiako be mihitsy nareo a rehefa mahatsapa hoe zaho a tsy miteny hoe za olona tena hoe olona ana fa za matahotra an'Andriamanitra. De za zany a, merci beaucoup tantine, mahafinaritra be. De za matahotra an'Andriamanitra, fa kelikely ihany azafady a. De androany aho hanao tolotra ho antsika vehivavy. Hanome lesona antsika vehivavy aho hoe andao antsika hifanohana, andao antsika hifanampy a, andao a hifanao soa. De tapitra izay hira izay de hanao an'ilay tolotra. Vonjy azafady. Isolo tena ny vehivavy. Ataoko tsy madiso ny filazako azy. Fa tsy nisy taranaka, tsy nisy vehivavy. Manan-daza, tena sarobidy. Manana andraikitra, manana adidy. Manana manana safidy. Manana hery afaka mitaky vola vatsy an-trano foana. Vehivavy no haingon'ny tokantrano. Fanaka hoe madame. Miselitsela tsy mbaka. Rehefa misy lehilahy tsy mamela via mitady vady vidy tena. Kita zony a. Efa tokony fanahy. Kanozany. Mipetra-potsiny tamana paosiny lehilahy. Vehivavy miady, maharaka shopping. Vehivavy mahavita mitadiavana vola tsy voatery anareo lehilahy. Vehivavy miady, mahatanteraka izay. Vehivavy mahavita mipetra-potsiny tamana paosiny lehilahy. Vehivavy miady, maharaka shopping. Vehivavy mahavita mitadiavana vola tsy voatery anareo lehilahy. Vehivavy miady, mahatanteraka izay. Oh yeah. Oye. Latsaka. Latsaka. Manana andraikitra, manana adidy. Le téléphone raiky avoako le raha igny aleo. Afaka mitady vola vatsy an-trano foana. Vehivavy no haingon'ny tokantrano. Fanaka malemina hoe madame. Miselitsela tsy mbaka. Rehefa misy lehilahy tsy mamela via mitady vola vidy tena nefa tsy marama. Efa tokony fanahy. Kanozany. Mipetra-potsiny tamana paosiny lehilahy. Maharaka shopping. Fitadiavana vola tsy voatery anareo lehilahy. Mahatanteraka izay. Mipetra-potsiny tamana paosiny lehilahy. Maharaka shopping. Fitadiavana vola tsy voatery anareo lehilahy. Mahatanteraka izay. Nandravina le sary. Vehivavy mahavita. Mipetra-potsiny tamana paosiny lehilahy. Maharaka shopping. Fitadiavana vola tsy voatery anareo lehilahy. Mahatanteraka izay. Mipetra-potsiny tamana paosiny lehilahy. Maharaka shopping. Fitadiavana vola tsy voatery anareo lehilahy. Mahatanteraka izay. Vehivavy mahavita zay. Hi. Vehivavy. Oh! Manjavona be o le sary io nefa mazava be ataony tantine sao de misy havana kely mifakanty aky. Manjavona o le sary io. Ao daholo ve tsika vehivavy a? Mila tsika vehivavy. Omeo ana kely aloha mafako an'ilay izy. Mbola manjavona ve? Flou be mihitsy ony. Zany. Ah. Eh. Tsy mandeha mihitsy le izy. Ke. Tsy manino zany, tsy kivy tantine. Tsy kivy ahako. Ny somary misy le hitanareo le zavatra ataon'le olona mahazatra e. Hitanareo le misinisignal de zany mahatonga anazy somary flou fa tsy ataontsika mahakivy zany a. Za efa vita vaksiny am'izany. Tsy zany no resahantsika eto a. Fa tsy zany zavatra resahantsika eto. Za zany efa tsy manao marche arrière, fa tsy marche arrière zany intsony tsika. Fa ny antsika fa fifanampiana de hoy za hoe rehefa tsy atao chérie a de manaova vente en ligne. Manaova vente en ligne rehefa tsisy atao, aza mandany mega amin'ny zavatra tsisy dikany. De eto anao de signal, de anao ve mieritreritra hoe tsy hitan'Andriamanitra ve anao manao toetra ohatry zany? De ohatra za zao miteny an'izany hoe misy misignal, de ozy izy zareo io koa milaza misy mpanenjika foana, io koa milaza misy an'izao foana, nefa le zavatra, nefa ny izy ihany le manao an'le signal amin'io. De mampalahelo ery manao an'izany fa reo le olona le manaratsiratsy, le mitentena tantine reny. De efa tantine zany mba mitaraina kely hoe misy olona reto de manao an'izao, de ozy izy avy eo io koa de mahita lazaina foana eto amin'ity Facebook ty, io koa de mitaraina foana ha, nefa ny a izy le manao an'le izy. De oza hoe: "Chéri a, merci beaucoup andry a, fa raha tsy eo foana koa ndry a manao an'ilay izy, de tsy fantatry olona tantine, satria olona tsy mahay an'izao tantine zay zao." De atao izy miteny ay misy vehivavy zay ao a ka petsam-bava be, misy atao be ao Facebook ao izaky izy zany le tantine e. De lasa amizay zany manino izy ty, micherche le olona, de manao j'aime, de mitombo indray ny abonné any tantine. De tsy zay foana, arakaraka ny tenenandry any mampiakatra ny abonné. De faly satria efa 320 000 atsika zao, 6 mois sa 5 mois et demi, sadidiko tsy haiko na 6 mois izy zay, 5 mois et demi. De faly be tantine hoe petsaka ny miabonné ana, de faly be foana vo maika aky mamiratra rehefa io. De za nao ny ataony de efa mazava ka, tokony efa mazava amizay, satria efa mety efa niala ry zareo, fa lasa izy angamba, fa lany crédit any. Tena tapatapaka be ny nandravona be le sary. Rehefa miteny nareo hoe mandeha normal zay vao atomboko amizay. Zay avy aty à La Réunion, manao cœur foana. Misaora azy kia trano mahavitandry vato reny eny akiko zay eto foana tantine. Efa miteny nareo hoe rehefa mandeha tsara le izy a, de resaka an'le hoe inona ny zavatra tapatapaka be ay taraina be daholo nareo, nefa ny za koa nefa mitaraina mitovy anareo e. Nareo mitaraina de za vao mitaraina eo, de tonga daholo le olona hoe io ndray ao efa fa maninona ny tapatapaka e, efa hoe sembatsemban'ny zareo mpisignal oa tomany eto ty tantine ty. Ah, ny andeha bomba ny avy mandeha tsara amizay ve? Rehefa miteny nareo hoe mandeha tsara, de hanao tolotra be ho antsika vehivavy ahako a. Tolotra vehivavy mandeha tsara tantine sady efa mazava ay tapatapaka be tantine ô. Inona ary ty ataontsika ty? Inona ny produit ampiasainao mahabokona ny volonao tantine? Ie, ao ary aloha e, ny mahabokona ny voloko a, satria za aloha tsy de misintona volo a, fa le matetika mirandrana de manao manana produit zahay a, misy produit any Zatia zay ato aminay amidinay a, de zay mampaboko produit, fa izy aloha 50 000 ariary. Atombotsika kely a, de avy eo tsika mizaha le crédit. Tsy ho kikisako za mihitsy ty crédit ty a raha tsy eo amasinareo. De amizay ah tsy hitako tsony ato miteny hoe tapatapaka ato, tsy hitako. Efa mety ve? Rehefa miteny nareo efa mety, de fa zahay mbola tsy nahazo crédit. Sady manao karakara nareo a no mijery a, de amizay a inona moa no manadio be ny tarehan'ny tantine? Efa miteny tsoa anao hoe le crème fahamanjana oa. Ty crème fahamanjana ty a no manadio be ny tarehako, 25 000 ariary de 50 000 ariary a. De inona mahafotsy an'ny tantine? Ity a savon magique ty a, sady anasako tarehy izy ty ny androko a. Tantine nanao an'iny hira vehivavy mavita iny, hivoaka clip iny, miandry ny feo aneno indray a rehefa mivoaka iny amin'ny latsinainy a, hivoaka ny clipn'iny vehivavy mavita iny. De eto tsika mahita azy, de miandry an'ilay fanakianana be da be indray a, fa za tsy miemotra an'izany. Ye, de ity a mampafotsy anahy a, ty androko a sady anasako tarehy a, de io mahatonga anahy fotsy be io nareo manontany. 50 000 ariary, 30 000 ariary lay savon a, de 25 000 ariary le crème kely a. Ity ny savon anay, fa ny ankoatra ity de tsy marina. Ny astuce n'ilay volo a dia tsy manao, tsy misintona volo aloha tantine a. Za tena tsy misintona volo matetika, de za le mirandrana hitanareo reny foana. Za le mirandrana hitanareo reny foana, de io mahatonga voloko a, de avy eo manao an'ilay produit za. Io mahatonga voloko a eto zao. Efa miteny nareo fa mandeha tsara daholo amizay ary a. De ho avy tantine rehefa avy eo hanomboka kely an'ilay vaky voalohany aloha a, de avy eo manomboka indray manao an'ilay crédit, de ho kikisantsika eo maso mihitsy a, jerevinareo fikikisana an'ity, de sady mijery eo ny olona. Mety be sady mazava. Oui. Atomboka ary le izy a, de noho ny fangatahanareo a hoe tantine zay mba te hanao lany any, efa hanomboka aky za chérie a. Coucou any Megane Moda en ligne hein. Fa mazava za koa mahita hoe aleo nainainazy zay nainaina ataony, nefa aza magnano zany. Laisse parler les gens ozy le hira, on s'en fout. Maillot maiky andriky koa zay fa mety ie. De marobe ny olona no nangataka hoe misy zavatra hoe tenue afaka ataonay ve amin'ilay 8 mars ataontrina, nefa mba zakan'ilay volanay. Nanapa-kevitra satria nanao an'ity chemise ty ahako de nanapa-kevitra hoe anao tolotra resaka chemise ka hatramin'ny 8 mars zany lay izy ho atsika vehivavy manao oe izay mankasitraka sy ty mana chemise zany afaka ataonareo ilay izy ampiarahana amin'ny jupe, satria afaka hoe tenue zany no mitovy. De nanapa-kevitra hoe misy reto karazana chemise afaka ataonareo lefaso ny karakara aloha fa efa miasa indray ny mpanao azy. De mana karazana chemise zany zahako afaka ataonareo complet tsara ange. Jerentsika, misy karazany maro be, de misy loko maro be mihitsy ilay chemise. De reny zao manana jupe unie zahay de afaka ampiarahanareo amin'itony chemise itony. Ny chemise 40 000 ariary izy io teo fa ho alatsaka tantina hatramin'ny 8 mars zany manan-kery izy reto ka hatramin'ny 8 mars. Manana karazana chemise be da be zahay de afaka zany nareo hoe anaovana tenue mba mihaja tsara ilay tenue de mihaja tsara ilay izy de afaka anao ohatra hoe na ety anaovan'ny tantine ty nge misy miteny zao ty hoe tsara be le tenue chemise ny tantine. De misy eto zao io zao somary fotsy ohatra zany zao hoe zay mila fotsy ohatry zao ataonay tenue tantine de misy lay izy kalitao tena tsara be. 40 000 ariary reo teo aloha teo fa hatramin'ny ho alefa le crédit fa milama aloha tsika, fa miakatrakatra nareo maromaro de alefako ny crédit, fa rehefa vitsy kely de tsy ataoko. De mahafaka manao couleur zany nareo, ohatra hoe ny anay ataonay mifangaro, ny anay ataonay mitovy daholy tenue anay, tonga de ohatran'izany hoe samy LV daholo ny ataonay samy ataonay an'izao daholo lay izy de ny anaovantsika anazy tsara be daholo le chemise reo. Dia mba naka kely ah zany 3000 ariary mba alaiko de nataoko 28 000 ariary zany 28 000 ariary ny chemise oye, 28 000 ariary lay chemise 40 000 ariary tsara be mihitsy de nataony tantine 28 000 ariary zany ilay chemise izay afaka misy couleur maro isan-karazany izy ireo de afaka nareo hatramin'ny 8 mars zany tolotra ho antsika vehivavy de mbola ho ao amin'ny mode africaine. Rehefa mbola tsisy mialy nareo afaka manao tenue capture ohatra hoe le somary matromatroka ny anay tantine le ohatry zao ny anay mandefa izahay na any amin'ny faritra aiza ianao. Le cœur aloha alefaso, le cœur alefaso kely azafady amizay tsy tapaka ny live-tsika. De naiza naiza misy anao mandefa izahay any amin'ny faritany naiza amin'ny faritany misy anao, alefaso de zao zany commande-nao. 28 000 ariary ny karazana chemise izay manomboka hatramin'ny 8 mars ilay izy de androany zany zao le firy androany? 25 androany de hatramin'ny faran'ny volana afaka hoe mifaly izy zao zay tonga aloha mahazo. Tiako esana zany hoe hatramin'ny 8 mars amin'ny farany, fa izay olona tonga aloha no mahazo an'ilay chemise zany de tantine no inona ny afaka atao ambaniny. Mana koa izahay afaka ataonao jupe unie io jupe unie mana karazana jupe unie zahay afaka ampiarahanao an'ilay chemise ohatra ka hoe mba mana zany ao ohatra zao ohatran'izao, ohatra hoe ataonao ohatry zao misy karazana jupe maro be zahay jupe unie tena nataony tantine 28 000 ariary ilay chemise hatramin'ny 8 mars io tolotra ho antsika vehivavy le izy tena nezahany tantine hoe misy karazany de misafidy ianao de micapture ianao de naiza naiza misy anao tantine tsy misoloky naiza naiza misy anao de anefasany tantine foana. De misy loko misy mainty misy grenat, misy karazany misy ataovy le mitovitovy aloha ampiaraho de le tsy minana de amin'iny mora kely ho andry zareo hoe reto misy bouton de ampiarahana ohatra chemise fotsy daholo ny anay mitovy ataonay couleur ohatran'izany hoe. Ye le drap ve hony mbola nisy a? Mbola nisy ihany. Ohatra zao hoe ohatran'izao zany ny ampiarahana an'ilay izy a, mbola hanao shooting tantine de ho atao ilay izy a. Ohatra zao misy bouton de ampiarahanao am'le chemise, de ny vidiny ity ihany koa, au lieu de 40 000 ariary ihany koa ilay jupe a, dia ataontsika lay izy zany a, tena hoe ataontsika hoe raha maka 28 plus 28 zao ino ny robe bleu io e, aiza zany ndraso fa alevan'ny tantine aloha. De ny ilay jupe zany a, le chemise 28 000 ariary a, de ilay jupe a, de plus raha miaraka izy, ohatra hoe ambony ambany a, atambatsika zany zao izy a, toka aloha 56 5 atao 57 500 ny any, tsy haiko ohatrinona zany. Coucou lay a, andraso a, raha 30 izy a, de tsy ny 28 a, 58, andraso aloha izy ny 36, 28 a, de plus a, de raha ty izy 30 a, de 58 a, de ho ataontsika 57 500, 57 500 zany ny ambony ambany lay 57 500. Raha maka jupe ray anao de 30 a, fa raha hoe maka iny zany de 57 500, 57 500 au lieu de 75, satria le ray 40 40 80, au lieu de 80 000 ariary a, de lasa 57 500 raha miaraka ambony ambany zany. Ohatra hoe zay zao manao an'izao tantine, 28 000 ariary a, de 28 000 ariary, 28 000, 28 sy ny 30 mantsy izy 58, de lasa ataontsika 57 500 zany izy raha maka an'ilay izy. Io za tonga zany nareo a, hoe ohatra hoe zay aka roa na aka telo na aka zao a, de io ny karazana chemise, ny karazana jupe zay tianao ihany koa, ny karazana jupe a zay tianao ihany koa misy zao io a, somary gris. Tantine, de ahoana ny lambahoany iny a? Tao hito mihitsy ny lambahoany a, tsy mbola misy a, mbola tsy tonga ny lambahoany a, mbola tsy tonga ilay izy. Fa reto zany afaka atao reto ny tsy voatery many, fa reto mihaja e, le milahatra reny ianao a, de mihaja be. Ohatra zany zao nareo hoe manana devis, efa le fikambanana de efa manana devis, de afaka manantona anay, de miresaka, de ao amin'ny mode africaine koa zao a, hoentiko ao ihany nareo efa avy eo a, de ao amin'ny mode africaine koa misy ihany koa hoentiko anareo a. Fa ny chemise sy ny io zao, reo mantsy zao ny afaka hoe hoentina ho an'ny vehivavy, reo zao ny zavatra hoentina an'le vehivavy. De nisy nanontany teo hoe ino ny bleu bleu io, robe efa ity anankiray ity sisa le izy, de zay ny saika tsy tenenako anazy teo, fa misy an'io robe io a, 75 000 ariary io anankiray io. Manana zavatra be dia be zany zay, le jupe aloha zay zany a, atao amin'ny tendance ianao a, afaka miantso a 034 01 a 758 31 a, afaka miantso a ny 033 034 77 a 600. Reto zany numéro a afaka iantsonareo zay mila mandeha makany mihitsy raha mividy, fa zay tsy mahay pointurako ie, zay ve tsy mahazo fa danaka aiza ny lehilahy nareo? Lehilahy matetika ary omena tolotra, tsy mividy akory nareo lehilahy. Misy ho anareo lehilahy ato, fa andraso fa omeko koa nareo lehilahy raha ohatra ka hividy nareo lehilahy, de omeko koa nareo raha hitovy amin'ny vadinareo. Andraso a, eo zany ny numéro téléphone afaka hidiranareo a, ny 34 87 a, eny Andramena eny a, 495 55. Afaka hoe zay mila an'le nataony tantine en direct reny a, ilay jupe mihaja sy ilay chemise a. Io chemise io afaka miforitra ny tanany a, ampiseho kely ny azafady e. Sady navita ny Navita aza valo de mba nateo tsa iny aiza ki ty zao efa misy vita foritra ohatran'izao, afaka miforitra, de misy eto zao zany ny tanany a, eto zao ilay tanany zao efa vita foritra izy, de ohatry zao ny tanany, de ohatry zao zany izy afaka atao ambony ambany a. Mbola ho aka sary moa zany tantine, de afaka tsara mihitsy ilay izy a, ho ataontsika afaka hoe ho ataontsika amin'ilay izy. Reo mantsy misy zany zao ny zavatra hoe afaka hoe mba mitovitovy na ohatran'izany, hoe miproposena resaka tenue a, raha ohatra hoe robe a, robe indray anareo a, ina zao robe tsika afaka hoe proposentsika ho an-drareo reo zao a. Ah, misy ceinture za tsy misy ceinture? Ie, de misy robe ohatr'izao ihany koa, tenue a, mety afaka atao tenue a 8 marsa ihany koa. Alefaso daholo ny couleur am'ireo hoe afaka hoe mba manao maromaro zareo. Le botte 55 mbola misy. Aha, reo zao a, afaka manao ohatr'izao nareo a, ho antsika le mitady tenue a, robe ihany koa. Misy ireo robe reo a, raha ohatra misy 2XL zao, misy pointure 2XL, de misy M, de misy L, mbola pointure zany a. Ohatrino moa ke zany? Ohatrino anaovanao any teo? 80 000 ariary. De raha 80 000 ariary izy a, de hoe zahantsika omena réduction zany raha ohatra ka hoe misy olona araka maromaro a, de ho ataontsika 50 000 ariary izy a. Raha ohatra ka hoe misy ekipa hoe mba te hanao an'ilay robe a nataony tantine tao a, de 50 000 ariary lay izy. Ataontsika am'ireo karazan'ireo zany a, 50 000 ariary ho an'ilay olona. De andefa crédit aloha tsika ampahany, satria ho asesitsika jusqu'à hatramin'ny farany zany a, de ho anao crédit kely tsika, de alaivo le crédit a, andefa crédit io zay, de hidinao mode africaine indray a avy eo. De zay ngamba ny tena hoe zavatra tsy nampiasa hoe nanao wifi ke. Tsisy ensemble jogging ve? Fa tsy de ensemble jogging ve? Misy ensemble jogging zay 65 000 ariary. Wifi ka ty fa tokony anjanona zany. De ty le 35 000 ariary mbola misy angaky? Ie, ino le jogging ensemble 35 000 ariary. Aha, de aiza daholo? Atsoy daholo le midongy crédit teo a, fa le aiza daholo nareo avy eo indray hoe zay sady tsy nahazo, de ariva arina amy commenté, fa tsy mba tonga de mifarombaka ohatran'ny olona. Aiza le midongy crédit teo? De ho avy indray mode africain ty, be da be ny mangataka an'le motsika mode africaine. De alova ataontsika hidina antsika, fa maninona vidéo io mba atao ela be ohatr'izany be?